Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka nandrafitra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Ho maina araka izany saiky manerana ny Nosy aorian'ny zavona na zavon-tany maraina, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany sy any amin'iny atitany atsimon'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray dia hisy fidinany kely ny maripana ambany indrindra amin'ireo toerana misy zavona fa ny maripana ambony indrindra kosa dia saika hisy fiakarana saiky manerana ny faritra maro eto Madagasikara. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia ho maina aloha manerana ny Nosy na dia somary ho sembanan-drahona kely aza indraindray ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana. Avy torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritra Anosy sy Androy ary ny manodidina ny Ampanihy. Ny faritra hafa moa dia hibaliaka be Ingabemasoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'iny faritra Analanjirofo, Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny faritra hafa moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy ny masoandro. Ny maripana vao vinavina Raha ho an'ny rahampitso izao dia mety hanodidina eo amin'ny 5 degre ny mpanambany indrindra any Vakinankaratra, eo amin'ny 9 degre kosa ho an'ny Analamanga sy Matsiatra Ambony. Manainga 24 na 25 degre ny mari-panambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 17 hatramin'ny 31 degre ny maripana ary 14 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Ny vinantetry ny andro amin'ny asabotsy kosa indray ary dia mety ahitana orana tandrifin-drahona indraindray any amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana sy Vatovavy. Ny faritra hafa moa dia tombanana ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Mety hisy ihany koa ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny atitany atsimo ary any amin'ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray dia eo amin'ny 5 hatramin'ny 26 degre ho an'ny faritra anatiny, 17 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 15 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. 35 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritr'i Betsiboka iny. Ny vinantetry ny andro amin'ny alahady ary no hamaranantsika azy sahady dia mety hahazo orana hatrany ny any amin'ny faritra atsinanana sy Vatovavy, anorana malefaka ihany koa ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra. Amin'ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, aorian'ny zavona na zavon-tany maraina, ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy any amin'iny atitany atsimon'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 5 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 17 hatramin'ny 31 degre ny morontsiraka atsinanana ary 15 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 35 degre eo hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Dia izay indray ary ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.